miarabantsika rehetra indray izay mpanjosy mpanaraka ny fandaharana Arts Martiaux eto amin'ny televiziona malagasy. Ny vahintsika androany dia mpanakanto ara-pilazantsara tsy iza akory izany fa ny zareo avy eo amin'ny telonorefy famonjena sy fefy. Dia ny tapany faharoa kosa raha antsika mahakasika ny fampiaingona ny trano dia andao rahantsika ihany koa miaraka amin'ny Egova izay rehetrarehetra izay. Andao ary asaina ianao anaraka izany hatramin'ny farany. Ato anatin'ny tapany voalohany fandaharana Arts Martiaux no andraisantsika ny pasteur Sacha Ratianarivison izay filoha mpanorona sy mpitarika ny groupe telonorefy sy ny fefy. Miaraba anao tonga sy ato anatin'ny fandaharana. Miaraba ny Silva, miaraba antsika mpijery tanaraka amin'izao Arts Martiaux zao. Ya, avy hatrany tsy resaka betsaka angamitsika senao fa misy ny tantara fohifohy mahakasika an'izany telonorefy famonjena izany. Efa elaela ihany nijoroany pasteur dia avy hatrany dia ho asaintsika ny mpijery ny fandaharana anaraka an'izay. dia niforona tamin'ny taona 1970. Mankalaza ny fahatelopolo taona ny tarika eto Madagasikara amin'ity taona ity izay ahitana ny pasteur Sacha Ratianarivison sy ny zana mirahavavy dia tsy iza akory fa Ilanto sy Liva. Amin'izao fotoan'izao dia mahatratra 27 ny iranofon'ny pasteur Sacha ary ankoatran'ny telonorefy famonjena dia eo ihany koa ny sampana fefy, afafy ary ny korala fobe eto Tanànandrano izay mihirangirany foroniny. Dimy nisan'ny album novokariny. Ny voalohany tamin'izany dia mitondra lohateny hoe Jesosy Kapiteny tamin'ny taona 2017. Mamky loatra tamin'ny taona 2017. Dinas Voady tamin'ny 2017. Famindrampo tamin'ny taona 2000 ary ny album farany izay mitondra ny lohateny hoe Mbola Akaiky Tompo dia nivoaka tamin'ny taona 2020. Ny seho an-tsehatra voalohany no tanterahan'ny tarika dia tamin'ny taona 2017. Taorian'izay dia nankalaza ny 10 taona niaraka tamin'ny sampana fefy tamin'ny taona 2017 tao Antsahamanitra ny telonorefy famonjena. Manaraka izany tamin'ny taona 2017 fiderana Vidabak tao amin'ny CCSK Antanimena ary ny 2020 ny fankalazana ny 20 taona dia mbola tao amin'ny CCSK Antanimena ihany izay nitondra lohateny hoe Amboarakira Fiderana. Tena tsefatsefany teny dia nisy ny fitetezam-paritra izay nitanterahan'ny telonorefy famonjena. Ohatra tamin'izany tany Miandrivazo, Mahajanga, Tetsila Réunion tamin'ny taona 2000 ary tany Liby tamin'ny taona 2020. Anisan'ny tena naharesy lahatra ny olona ny fijoroana vavolombelon'ny pasteur Sacha izay nivoaka tao amin'ny New Magazine tamin'ny taona 2000. No tantarainy tamin'izany fa nalemy ny tapany ambaniny raha niala teto Antananarivo izy ka andeha natanteraka tafika masina niaraka tamin'ny sampana fefy tany amin'ny faritra Sava. Akory nefa ny agagana rehefa tonga teo Ambanja fa tafatsangana Soamantsara izy ary afaka nandeha. Ny voadiny tamin'izany dia hoe velonao anao, maty aho eo am-panomponanao. Etsy ampamaranana ary dia mirary soa ny telonorefy famonjena izahay amin'izao fankalazana ny 17 taona izao sady fankalazana ny 17 taona ny mariaziny ary fankalazana ihany koa ny 17 taona na mpiandry azy mivady. Telopolo taona
joronany sy ny siny ny telo rehefa monjena pasteur manana fandaharam-potoana ianareo hoentina ankalazana an'izany satria dia efa lehibe raha olombelona moa zany dia efa tena nahazoazo taona mihitsiny dia inavy ny hetsika hoentina ankalazana an'izay efa telopolo taona zay. Sotony Sylvia, ny telony rehefa monjena moa zany zao dia telopolo taona tokoa ary izany telony rehefa monjena zany araka ny tantara efa hitantsika teo historique dia zao zany amin'izao taona 2018 zao no ankalazany azy ary efa nisokafana izy io Sylvia tamin'ny lady 14 teo tamin'ny lady teo nisokafana tao amin'ny FPV Matananarano 4e étage izay mahalany olona any amin'ny 900 sy 2,000 zay zany à peu près ny olona tonga tao mijery tao nanokatra ny zavatra io zay zany nietsika voalohany fanokafana ihany fa mbola amin'ity taona ity be mbola zavatra mbola atao ohatra hoe ny telony rehefa monjena zay efa hanana ny programmany mba anao seongeza be akoatran'iny na eto Madagasikara moa zany na efa ao koa programmanay zay mba hoe mde mba hoany Europe any zany mba ankalazana zany fatelopolo taona zany ary tamin'ny lady teo moa zany dia niarahana tamin'ny nipotory sy ny fefy ka ny nipotory no niaraka nanokana anay zany hoe telony rehefa monjena tamin'ny telopolo taona lasa izy no nanokana niaraka taminay ary efa feno telopolo taona zay nakanay azy niaraka nankalazana amin'tay tamin'ny lady teo zay irahana amin'ny fefy ny fefy raha teo koa dia feno telopolo taona koa nge na amin'ny telony refo na ny fefy samy feno telopolo taona ary miara mankalaza zay amin'ity taona ity dia ho avy moa ny zavatra rehetra mbola ho aviky ny fefy mbola anazava amintsika rehetrarehetra zay. Ahoana ny fihetseham-po pasteur amin'izany hoe nahatratra ny fatelopolo taona zany? Zany aloha dia efa tsy hintatsony lazaina fa tsy nieritreretina hoe hatratra an'izany ny tenako satria mbola olombelona ihany tsika ohatra tsy dia nieritreretiko loatra zany nefa dia tamiteraka soamantsara l izy dia ahoana moa tsy isaoran'Andriamanitra ary isaorana anao koa zay miara mitinidinika eto zava-dehibe zany mba ho fantatry ny olona hoe ity fitoriana filazantsara ity manana anjara be dehibe amin'izany ny TVM ary misy manantena fa isy akony ny zavatra rehetra iseo zay atao na dia zao dinika ataontsika mianaka zao zanyloko fa misy akony be dehibe ho an'ny mpanaraka ny ara marseo eto amin'ity TVM ity. Andao hiara ianoka kely amin'ity clip ity tsika zay hira nahafantarana ny telony rehefa monjena. Tanora Batanora tuana nandeka nakamami zafiaina naiza nandenireni fanufuyanimu kanefa haireni namitakavuku Batanora tuana nandeka nakamami zafiaina naiza nandenireni fanufuyanimu kanefa haireni namitakavuku nitetirano masimbeni fiainatsikety mazany sikade varina sisundrineri lai Jesosy zay nanani fanekeni panamuri mainu kapiteni Jesosy ity taona ity ngamba pasteur ny taona tena mifankalazana ho anareo satria dia misy jobily maromaro zay hoankalazaina amin'ity taona 2024 ity tsara ihany koa raha ampahafantarina an'izay ny mpijery ny fandaharana maro zay misaotra Sylvia amin'ity taona ity tokoa moa zany dia maromaro zay ko fankalazany ny voalohany amin'izany moa dia nozao na tonga anay ny taona filazantsara dia feno telopolo taona na mpiandry anay mivady zany zao taona 2018 zao ary rehefa mpiandry zay mivady dia
nanorona amin'ny telon'ireo famonjena zay kalazaina 30 taona ary tsy vitan'izany keo fa ny fefy koa tamin'izany vao voatokana mpiandry zay dia nitarika ny fefy io nanokatra ny fefy io zay feno 30 taona amin'ity taona ity reo zany ny atao hoe jobily ngeza be zay tsy maintsy otrehana amin'ity taona ity manaraka an'izany a dia ty tena hafakely ndray ty tena moa dia mpamorokira ampanetretena dia ny iran'ny foronoko moa zany a raha ny tena iran'ny foronoko efa mahatratra arivo mahery fa ny vita partition zany hoe vita partition solfa ara-dalàna zay vita ao anatin'ity boky zay ty zavatra ty ao anatin'ity boky ty daholo zany a ny hira rehetrarehetra efa vita solfa zay ny foronoko ka ny vita solfa zao dia 412 atao anatin'ity ka zany rehetrarehetra zany a ilazany hoe fa be dia be zany a ny hetsika ao atao manaraka zany ohatra ny somary mampombe any raha miteny aminareo angamba manao hoe raha 5 taona namorona koira dia 5 taona konke ny mariazinay vao vita mariazy zay mivady a efa 5 taona zao dia to ny boky tony nanomboka nataoko a ary dia vita somatsara moa zany a nareo zay mila zany ny boky hoe mila zany boky ny pasteur sasa zany ao anatiny ty do daholo reo iran'ny foronoko vita solfa tahaka an'izao ao anatiny ao misy 12 sy 700 zany a no ato anatiny ty dia raha misy moa nareo mba tia afaka miantso ao nareo afaka contact ana ihany nareo dia hitatsika ihany na ty eona koa nareo hoe mba tahaka zany dia miantso satria mbola maharitra mbola 2 semaines angambany a vao miala eto Madagasikara zay zay indrindra raha ohatra ka misy mpikarakara mba te hoe hiantso amin'ny telo refy sy ny fefy satria mankalaza zay efa 30 taona zay ianareo ahoana mety azo atao ve zay pasteur tena azo atao mihitsy a raha tianareo zany ho an'izay te haka na telon'ireo famonjena miaraka amin'ny fefy mazava ho azy fa za daholo ihany nge ny mpamorokiran'ireo e ary zay mahatonga ana amin'ny tenin'ireo hoe raha misy zavatra tediavinareo mba iarahana miasa dia ny fefy a no atononareo ny fefy a foy be ary ny fefy a micontact amiko foana anateny ampitan-dranomasina zany na dia any fatany daholo dia mila an'izao kely zay pasteur sasa dia tonga dia mifampicontact zay a dia vita ho azy a ny zavatra fiarah-miasa ny fandaharam-potoana ny fefy sy ny telon'ireo famonjena pasteur sotrany Sylvia ny fandaharam-potoana moa zany zao dia loandroany io zany a no fanavaozany mpikambana fefy rehetrarehetra ny fanoloran-tenany ray a mba hanatanteraka ny asan'Andriamanitra ary ny fianokafana eo anivon'ny fiangonana dia amin'ny 18 février alahady arivo io a ao amin'ny FPVM Taninandrano ny etsika voalohany a zay tena ngeza be zay ho hitatsika ihany moa programme fa amin'ny 4 août zany a no atao hoe etsika lehibe zay atao amin'ny palais de sport atao ho an'ny fankalazana fa 30 taona ny
fefondray fa neniteliny rehefa aminjeny moa zany raha sirapon'andriamanitra araka amiteniko teo a programmanay a tsy fantatozina mety ho volana mai na juin na juillet de mety hoany frantsa zay tely mianaka mba hanatanteraka any satria maro ny fiankonao zay mitady anay any zay aloha zany aloha natao ny ngeza be zay tsy mitsotra iny ary de mirary fahombiazana feno anareo ho an'ny fefy sy ny telon'o rehefa famonjena moa zany de mbola manantena ihany koa ny fiverenanareo ndray eto amin'ny plateau ny Fandahary na Aramarsio de misaotra betsaka Sylvia misaotra betsaka amin'ny programmany Aro Marsio ka de itoy foana zany mba ho voninahitra Andriamanitra misaotra tompoko miarabanao indray Madame Volana Razana Manalina tonga soa eto amin'ny Fandahary na Aramarsio amin'izao alahady zao. Miarabanao ary miarahaba ny mpanaraka ny Fandaharana Aramarsio eto Madagasikara sy ny any ivelany. Ny décoration de fampiaingona zavatra araka zay tena hoaingona fa izao aloha le décoration ampianarin'ny ekova de amin'ny alalan'ny lamba irery ihany fa ny fampiaingona kory tsy ny lamba ihany fa misy matiera hafa ihany koa afaka ampiaingona zavatra maromaro. Le décoration moa zany anisany hoe angadina nanana sy vinahitana ihany ny ekova eto Madagasikara satria 70 taona nisin'izay fampianarana décoration zay tato amin'ny ekova ary tena efa amarivony ny mpianatra ny paritaka na vita io fianarana io betsaka de betsaka efa tsy voisa intsony ny namorona asa ary de hitatsika amin'izao ny décoration amin'izao fotoana izao tena malaza eto Madagasikara. Lamba aloha zany ny tena an'ny ekova manokana io le tena ampianarin'ny ekova io misy kopy misy fampiaingona avy hatrany misy atao tanana ohatrohatran'izany zay le décoration resahana. Le aingam-panahy tena ao mihitsy le izy za moa zany tena hoe zariry ihany nanomana sy namoakan'izy io de nampiofana ny mpampianatra avy eo de nalefako nakany amin'ny mpianatra satria za tena tia mampiaingo zavatra be mihitsy amin'ny alalan'ny lamba de nampiofaniko amin'izay ny mpampianatra de nataoko amin'izay ny programme sy ndraitraritra de navoaka anay amin'izay le izy efa 19 taona lasa zay no nisin'izay raha 420 taona ny ekova amin'izao fotoana izao ary de araka volazako teo hoe efa amarivony ny mpianatra nivoaka nanao an'ity décoration ty ary hitako any be de be mihitsy misy miantso anahy misy tena miteny mihitsy hoe za mpianatra ao zavatra tena tsara ary tsy misaraka amin'olo ary mampiova zavatra ty resaka décoration ty satria na hatramin'ny toe-tsaina aza de miova mihitsy le toe-tsaina ny toe-po malotolotsana lasa ohatrany hoe décoré ho azy de tena mahita fiafinaretana be amin'le décoration ary zay manao an'io de faly be daholo. Mizara roa mazava tsara ny anankiray mampiady loko ny faharoa misy création zany hoe misy création mihitsy misy modèle mihitsy reo zany no miaraka reo fa ny zavatra rehetra manko mila fampiadiana loko daholo de ilaina ihany zay ka le mampiady loko indray efa le tena rehefa manao an'le izy mihitsy mampiady loko iny fa le izy ny aloha tena ianarana mihitsy aloha de mahay an'le izy mihitsy aloha ianao mahay an'le décoration mihitsy ianao mahay zavatra rehetrarehetra vita amin'ny lamba de rehefa avy eo amin'izay rehefa ampiaingo amin'izay ianao de eo amin'izay ianao no mampiady loko. Misy izy 2 volana misy 4 bolana de misy koa 9 bolana le izy aloha tsy de ela ary zavatra ianarana amin'izany tena betsaka satria ao an-trano aloha ny ivelany indray de mandeha koa le décoration en salle de eo koa le décoration événementielle de reo rehetrarehetra reo zany arahana pratique no mandrafitra n'ilay décoration amin'ny alalan'ny lamba de tafavoaka amin'izay le mpianatra. Eo koa ny smoke de faritako kely ngamba momba le couvre seza le seza mihitsy zany no ampiaingona
dia anaovana akanjony dia misy ny seza hazo otrotony, misy ny salon, eo ihany koa ny seza plastika koa ary dia afaka anaovana ihany koa. Hitantsika ataon'ny olona eny amin'ny lanonana maro samihafa eny ny seza tsy présentena amin'izao fa tokony hisy lambany izany. Zay ny tena mamoaka tsara n'le décoration, tsisy zavatra hay tsy ianarana zany fa raha mahay ary ianao nefa tsy nianatra an'le izy dia tsy tena hoe ao tsara, tsy tena le hoe mahay be fa mahayhay fotsiny. Ka rehefa manao zavatra dia mila manao zavatra tsara, tena hoe mila mahay be mihitsy ianao, ataovy tsy misy ohatranao mihitsy amin'ny fahaizana io décoration io. Raha mahay ianao dia ampio le fahaizana dia mianara fa zany no antony fisian'ny sekoly. Mandefy zay ho an'ny misy mitady, misy koa miantso aty aminay dia misy koa mpianatra koa hoe andehanao sa dia zay koa mampanao ihany koa. Izay tokoa tsara ihany ny ampahafantarana ny olona an'izay ny ECOVA manerana Madagasikara dia sekoly ankatoavin'ny fanjakana, manana ny diplôma-mpanjakana ny mpianatra mivoaka avy ato amin'ny ECOVA, manatanteraka fanadina mpanjakana ary manana ny agrément soma tsara mihitsy tsara ny afantarantsika an'izay ireny ECOVA rehetrarehetra hitantsika ireny izay vao miforona moa dia efa manao ny anazy nefa hitantsika ireny dia efa eo am-pelatanana ny agrément ka aza misalasala mihitsy fa ny ECOVA kory tsy hoe natsangatsangana fotsiny fa tena manaraka ny fenitra takin'ny ministera ary indrindra manaraka ny filana tena tian'ny olona ary azo lazaina hoe ara-dalàna, tena ara-dalàna mihitsy ny fisian'ny ECOVA. Ny tenako moa zany amin'ny maha-filompanorona ny ECOVA ny tenako tsy manao zavatra kitoto mihitsy fa tena hoe lofo mihitsy zany zahako ny anao zavatra tsara tsy misy ohatry ny ECOVA. Zay ny toetsaiko entiko manana an'le izy hoe tena atao tsara mihitsy ty zavatra ty. Ny fahitako an'izany aloha voalohany indrindra aloha dia tena mahafinaritra, azahoana fiafinaretana ary indrindra manala stress. Fa ny fahitako azy faharoa koa dia izy tena miamivoatra be ny tontolon'ny fampiangona. Ny olona zany tsy haiko mihitsy hoe sarotra ilay fiainana dia manahirana dia any izy nohatra miala vokina sy manafalifaly ny tenany dia hitako mihitsy hoe tena miamivoatra. Tsika eto Madagasikara eto ka tena mihaingo hoe teny farany sy fanentanana indray ary alohan'ny anaovantsika velomana. Manentana antsika zany ho izay te hanao an'ity décoration intérieure ty tongava mianatra amin'ny ECOVA. Ny ECOVA rehetra manerana Madagasikara misy ivitoerana 420 zahay dia mampianatra décoration daholo ireo ary mpampianatra tena tsara ofana, mpampianatra efa tena nahazo toromarika be dia be no mampianatra antsika sy mandray antsika any amin'ireny ECOVA reny. Tongava misoratra anarana fa ny fidirana ny fahatelo sy fahadimy ary fahaenina volana febroary ho avy izao dia afaka misoratra anarana any ianao dia afaka mianatra any ianao, misafidy ianao na accéléré no ataonao na cours normal fa ny décoration zany atao amin'ny ECOVA dia efa tena tsara mipetrapetraka mihitsy fa ianao sisa ny andrasana tsy dia zavatra tena hoe manahirana be fa tongavy ianao dia hitanao tsara ny tombontsoa zany hoe mahay mampiaingo trano, mahay manao lambam-pandriana, mahay manao lay, mahay rideau sy ny zavatra rehetrarehetra voatalisako teo dia hitanao zany avantagenao zany hoe mahay an'le décoration avy ato amin'ny ECOVA ary zao dia rehefa hianatra anao dia mahay zany mifidy sekoly ianarana. Mankasitraka feno Madame Volana Razana Manalina vahiny teto mbola maniry ny fiverenanao indray amin'ny fotoana mamety azy. Mankasitraka ny télévision malagasy namokatra n'izao fandaharana ara-marseau zao satria tony no ahafahana mampiseho ny talentan'ny malagasy ary indrindra zavatra mitondra fandrosoana izany talentan'ny malagasy zany ary indrindra koa ahafahana makalesona manatsara ary eo ihany koa hoe ahafahana manaparitaka sy mampahafantatra ny olona ny zavatra misy eto Madagasikara dia mankasitraka ny fandaharana ny tenako. Mankasitraka anao nanaraka hatramin'ny farany an'ity fandaharana maminao ity aza misaraka amin'ny télévision malagasy dia ny famerenana ny fandaharana ara-marseau isaky ny talata maraina aza dimy ihany koa dia isaorana ireo mpiara-miasa rehetra, isaorana ianao izay mbola maniry ny te hiara-iasa aminay ihany koa aza misalasala miantso anay amin'ny lara tarby izay efa miseho eo ambany io dia mamay fotoana anao ary ho amin'ny heriny an'io toy izao indray mandram-peona tompoko.